Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tratra ity alakamisy maraina ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola afaka mandray toromarika amin'ny mandrakariva ary inoako ihany koa fa mitondra vokatsoa anao hatrany izany. Lohanderantsika raha ny amin'ny fiambenana anio dia hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitra ô, misaotra Anao izay satria zava-tsoa no ahafahanay mandray Anao ankehitriny eto. Handray ny torohevitra avy Aminao indray izay ho an'ny mpivady, koa meteza Ianao Tompo ho eto aminay anio. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Lohateny nofonenantsika androany dia manao hoe torohevitra ho an'ny mpivady. Alaina amin'ny Genesisy toko faharoa andininy faha-24 manao hoe, Ary noho izany ny lehilahy dia handao ny rainy sy ny reniny, ka hikambana amin'ny vadiny, dia ho nofo iray ihany ireo. Amena. Ry zanako, izay izy efa nifanaiky ianareo, dia atoloran'Andriamanitra manontolo sy tsy misy fepetra ny fonareo mitambatra. Aoka ianareo hifanandratra ao amin'ny fiainam-panambadiana, lahatsoratr'i Madame White ity vakiko ity, ary aza mitotongana ho amin'ny fiteny na fihetsika feno fahambaniana. Asehoy ary ireo foto-kevitra izay masin'ny finoanareo ambony sy mendrika eo amin'ny resaka ifanaovanareo andavanandro na eo amin'ny fifandraisanareo miafina indrindra aza. Dia aoka hifampitsinjo sy hifampihevitra mandrakariva. Aza avela hanisy elanelana eo aminareo na dia indray mandeha monja aza ny esoeso na ny vazivazy zary tena ny feno fitsikerana. Mampidi-doza manko ireny zavatra ireny ary mandratra. Azo afenina ny ratsa kanefa eo tokoa izany manjary rava ilay fiadanana ary ny fahasambarana dia tena tadidinin-doza. Anaka, mitandrema ihany koa ma andrao ma mampiseho toetra mitady hanjakazaka na manao didikofehy lehibe e! Aleo mandinika tsara alohan'ny hitenenana, dia ho mora kokoa mantsy ny manitsy na mamafa ny vokatry ny teny efa voalaza amin'izany. Dia mitenena ihany koa amim-pahalemem-panahy hatrany. Aoka tsy handrenesana fahasosorana ny feonao. Fehezo na dia ny lantom-peonao aza. Ataovy tahaka ny hoe asan'ny rananao mihitsy ny mampiely tara-pahazavana fa aza asiana rahona manaloka mihitsy ao aoriananao ao. Dia ho tonga izay rehetra irinao raha mitandrina ianao ka tsy manome alahelo na fanorian-tsaina azy fa ka mahatonga azy hisarasara ny amin'ny fitiavanareo. Ianareo ihany no mahay mampisy fahasambarana na tsy eo tokantranonareo ao. Azonareo atao ihany koa ny ho tonga mahatoky, ny ho tonga mendrika ny tonga ambony ary manamora ny fiainana ankilany amin'ny fanarahanareo ny Tenin'Andriamanitra amin'ny fanarahanareo Azy. Dia izany hafatra izany dia atolotro ho anao izay manan-tokantrano ihany koa amin'ity maraina ity. Mifandefera, tsy voatery ekenao ny hevitrao indraindray. Aza miziriziry na dia ohatran'ny hoe marina eo imasonao aza ny ataonao, aoka ianao hahay handefitra rahalahy, aoka ianao hahay handefitra ranabavy. Manàna faharetana, aoka ianao ho be fitiavana, ho tsara fanahy sy miantra. Hahalala fomba, dia tohizo mandrakariva io fanehoam-pitiavana madinika hataonao aminy io, ary ny fitahiana tsara indrindra avy amin'Andriamanitra anie ho aminareo roa, ho aminareo roa, ho amin'ny taranakareo sy ho amin'ny hoavinareo rehetra. Amen. Ry Tompo Andriamanitra ô, misaotra ny amin'ny torohevitra izay nomenao anay anio, ary mitondra am-bavaka manokana ny amin'ny tokantrano rehetra n'aiza n'aiza misy azy izay. Tompo ô, fantatrao ny zava-misy, fa Ianao kosa no angatahanay ny hanorina zava-baovao indray eo anivon'ireo tokantrano ireo, ary hampitsangana azy raha mitolefika izy, hanome fanantenana azy raha kivy izy. Amboleo fahazarana vaovao na ny lahy na ny vavy, ary omeo anay ny fandeferana. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Tsarovy re ny Tompo. Hiaro.